Kasitrany ianao manjoatra ny fahitalavitra ma-TV manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Araka ny fanambara omaly dia naverina ny fitiliana ireo olona miisa 530 izay voalaza fa tranga vaovao ny coronavirus atao anatin'ny 420 ora sy ilay tranga 230 hafa izay tsy nanaovana fanambarana. Raha ny vaovao voaray dia amin'ny herinandro avy no ahafantarana ny vokatra izany fitiliana izany. Atao anatin'ny 3 andro kosa dia tranga 210 hafa no voarakitra teto Madagasikara. Araovendran'ny andindidy. Amin'ny alarobia ho avy izao no fantatra ny valin'ny famerenana ny fitiliana ireo olona misy 720 izay voalaza fa tranga vaovao ny coronavirus afaka omaly raha ny fanazavana izay noentsiny profesora Volontina Anta Androany. Fitondram-panjakana zany dia ny teny hoe averina hotiliana na le 230 na le 530 le 230 averiko hoe tsy mbola nitenena tamin'ny fomba ofisialy satria efa nanomboka ny famerenana dia niaraka tamin'izay koa moa zany hoe na le 530 efa nitenena teto dia ho averina ny fitiliana zany satria nizay hoe fiakarana izay hoe taux de positivité ambony dia ambony fa tsy toy ny isan'andro hoe teloko hatramin'ny 9 isan-jato eo amin'ny 4 isan-jato eo zany ny atao hoe salanisan'ilay miabo zany na hoe nisan'ny olona nahitana ny tsy mikaretina natao ampitaina amin'ireo olona rehetra natao fitiliana. Zay zany nahazahoana an'ilay hoe taux de positivité nisan'ny olona izay natana tsy mikaretina zany mitaha amin'ireo fitambaran'ny olona izay notiliana zany teny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar. Nitondra fanazavana ihany koa ny profesora Mikaskila Vivavy izay voalaza fa hoe maty ny coronavirus teny amin'ny hôpitaly be Felatanana. Olo io zany efa natao test de diagnostic rapide tamin'ireny Lenatsona tety amin'ny mbola teny Ivato moa tamin'izay ny fandehanan'ny fandarana mivantana dia efa natsoina teny tokoa izy io ary namaly ny antso dia efa nisy test de diagnostic rapide natao taminy araka ny filazan'ny coordonnateur général ny CCO niakatra teto zany laza izay hoe fa natao test de diagnostic rapide izy dia tsy négatif ny valiny zany hoe miiba ny valiny zany hoe tsy mitondra lay tsy mikaretina moa jerena amin'iny zany fa lay hery fierovana zany hoe raha izay valiny zay zany jerena hoe tsy mbola nifanena tamin'ny tsy mikaretina coronavirus izy no dikany. Dia taorianan'izay nefa moa zany dia ny vaovao koa no nahenona hoe niditra hôpitaly zany ary maripototra teny amin'ny hôpitaly be Felatanana izy io dia nodimandry teny amin'ny hôpitaly be Felatanana dia ny tompona ndraiky ny hôpitaly be Felatanana moa lasa fa le antsoina hoe tableau d'insuffisance cardiaque globale zany hoe faharerahan'ny fo no ny antony idirany hôpitaly teny ary izay no antony hodimandry. Efa nisy na izany ny fitiliana PCR zany hoe ilay fitiliana mivantana le tsy mikaretina natao zany tamin'ny tompoko vavy io dia eo am-piandrasana zany ny valin'izany fitiliana zany dia tsy maintsy taterina amintsika moa zany ny valin'izay fitiliana izay rehefa eto Pelatanana zany izay valin'izay fa efa natao ilay fitiliana tokoa zany io olona nodimandry io. Marina fa tao anatin'ny 3 andro farany dia nisy trangana coronavirus 220 vaovao indray teto amintsika. Ny totalin'ireo olona zany izay voatily mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto amintsika ny taremarika 720. Nisy tranga 220 vaovao zany dia na 720 azy dia satria niverina tany amin'ilay taremarika 720 tamin'ny fahaeniny volana May zany tsika satria naverina notiliana zany ireo olona 530 izay napatelo 720 an'ilay salanisa le taremarika efa nentintsika teto zany tamin'ny fahafitony volana May lasa teo dia 720 zany nisan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina 100 nisan'ny efa sitrana 720 no mbola manaraka fitsaboana. Miantso ny fandraisana andraikitry ny tsirairay atrandro tompona andraikitra sy manam-pahefana amin'ny fahamailona manoloana ny fivoarany valanaretina coronavirus. Araka ny efa natsidika teo dia nampiantso ireo tompona andraikitra eo anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar ny Premier Ministre Tsay Christian ary dia nisy ny fionan'izy ireo teny amin'ny lapan'ny Mazorivo io atoandro io. Araovatra ny fanampanazavana izay hoentin'ny Premier Ministre. Ny antony ny vorina dia tsotra hitatsika fa nametraka olana ny famoahana ny tanisa tao ao zay ary tsafenina fa natsapana fa misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny tokony izy
ny totanisa zay navoaka ny fitravampanjakana dia mametraka ho laram-pahamehana ny tsy maintsy ho maripositra tsara ny zavatra atao amin'ny firenena. Aina ny olombelona no resana ka tsy azontsika sy natry ny vava ilay adiny lela lalaovina zany. Nangatana ny fanazavana zareo amin'ny nivon'ny Institut Pasteur de Madagascar ary hisy fanadiadiana lalina izay ataontsika ny mahakasika azy ireny mba hahafantarana inona marina zavatra misy. Ny rehetra mahatsapa fa misy zavatra tsy mitombona atao. Na ny fitravampanjakana, na ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, na zareo nivon'ny Institut Pasteur de Madagascar dia samy mahatsapa fa misy zavatra tsy nety tao. Zany rehetra zany mila fandinina, mila fijerena bebe kokoa inona tonga n'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ary zay no nameko fotoana amin'ny larobia ho avy zao tokony tonga ty amiko ny fenkevitra zay avy amin'ny zareo zany. Zay zany no zavatra nirana nandinika androany. Tokony ampitomboina ny fanaovana fitiliana faobena ny dépistage massif ho fiadiana amin'ny fianaky ny coronavirus raha ny fanehoan-kevitry ny Tale Général ny House of Madagascar Tina Andry. Ny andindiny avy hatrany dia miaraka amin'ny Claude Rassoulson sy Norbert Rakotomalala. Fomba iray ahafana manamafy ny ady atao amin'ny tsy fiparitahan'ny otrikaretina coronavirus ny fanaovana ny fitiliana faobe na ny dépistage massif. Ary tokony ho laharam-pahamehana amin'ireo toerana anaovana izany eny amin'ireo fokontany izay nahitana ny cas contact raha ny fanehoan-kevitry ny Tale Général ny House of Madagascar. Anisan'ny laharam-pahamehana amin'ny fampiasam-bola tokony ho atao amin'izao izay fitiliana faobe izay. I raha malala moa zao ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'ny fiadiana amin'ity Covid-19 ity. Ny fijeriko azy dia tokony ho ampitomboina ny nombre ny dépistage. Zay ihany vahaolana haingana satria i raha malala fa eny an-dalambe tsika mety mahita an'ilay olona manao an'ilay kasibosy fa ny any anatiny dia tsy voafehy. Eo moa eo le toetsaitsika malagasy, eo ihany koa le tsy fananana ny tena maro. Ka mba ahafahana mifeho an'io haingana dia tokony ho ampitomboina ny dépistage satria na le fitiliana satria i raha malala ny tsy fananantsika tsy fahampitsika ny fotodrafitrasa. Eo amin'ny hôpitaly zany sy eo ny respirateur sy ny ohatran'izany. Zay ny fahitako hoe vahaolana satria i raha malala fa tena reraka dia reraka miba dia miba mihitsy amin'izao fotoana izao na ny fanjarana na ny fiainan'ny olona na ny toe-karena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ary i raha malala moa fa efa miezaka miala amin'ny confinement daholo ny firenena rehetra fa misy ny accompagnement ka so mantsy tsika dia miala tsiny amin'ilay fomba fitenena ho dépassé amin'izay zava-misy zay satria misy fiteninay an'izy izay. Ny tenako moa zay no alalan'ny olona mifandrarana an'izy hoe ny firenena tandrefana ny tompon'ny vola na ny tompon'ny finance, ny firenena ty Azia no tompon'ny production, tsika miditra ao anelan'elan'izay ary miankina amin'ireo firenen'ireo ka dia ny amantsy ny mba tsy adépassé antsika amin'izay événement zay mba anipazako hevitra ho an'ny fitondram-panjakana hoe zay ny vahaolana satria nisy ihany moa ny fanampiana satria tsy hoaraka mihitsy ny hoe ndeha ho zaraina isy atokantrano na ndeha ho zaraina isaky ny société na ohatrohatran'izany fa ny amezana an'io. Ary tsika moa fa manana le fanafody fanasitranana zay hoe mba reharehantsika moa zay par rapport an'izao tontolo zao dia veriko angamba fa zay no vahaolana. Raha ny heviny dia tokony omena andraikitra ihany koa ny eny anivon'ireo dispensaire sy ny CSP2 raha toa ka misy tranga vitsivitsy na coronavirus amin'ny toerana iray dia ny iray fokontany manontolo no tokony anaovana fitiliana. Mirongatra ihany koa ny tsy fandriampahalemana sy ny fanararaotana samihafa amin'izao fotoana izao. Ny fiantraika ny fisian'ny valanaretina dia i raha malala zao fa raha ohatra ny ara-toe-karena dia efa tsy misy tsony zao ny hoe kosina sahirana sy moyenne moa fitenenana azy na le tenatena nefa samy trapa-sahiranana daoly. Ary ny fanarenana an'io tena hoenjana dia hoenjana mihitsiny. Ary ny tena manahirana koa dia i raha malala ihany koa fa mitombo ihany koa le raha ny atao toerana zany dia eo le tsy fandriampahalemana. Zay zany anisan'ny tena zavatra ngeza be. Dia eo ihany koa fantatro ny fanjakana koa zany fa eo koa le fananarotana amin'le resaka hoe
normal ave zany ho any atsirabe de misy manao varomaizina raha etsariary ny fray makany atsirabe tsy possible zany zay mitsika moa de spécialiste am'ty resaka fananarotany ty ka zay mba tsipy koa zay ho an'ny fanjakana satria tsy ho araky ny fanjakana lizy satria raha malala ngefa ny nany isan'ny tandro filamineny taontsika nge tsy ampy ka de tsy ho araky zay zavatra de fananarotra ifampinany etsika ary am'izao fotoan'izao efa miiba ao ateny efa miibytsika efa miiba ka raha hoe mifetraikany efa raha malala fa ny olona efa reraka amin'ny sakafo ny teokarena efa reraka ny tsy fantatra moa satria am'izao fotoan'izao resaka momba ny zone France lazaina de efa be da be ny commande efa hoe efa annulé zany na efa mifoanana de eo ihany koa ny tsy fisinasa aorinan'io ka mba hahafahantsika miatrika an'le resaka toekarena aorinan'ity fahavoazana lehibe ty de tokony mandray fanapaha-kevitra hoe iraisana ihany mihitsy zany mba ahafahana miatrika ny hoavin'ny firenena. Ho an'ny orinasa afakaba dia fantatra fa efa betsaka ireo famandriana na ny commande no foana ary maro ireo tsy hanasa. Mba ahafahana miatrika ny fanarenana ny toekarena ao aorian'izao fahavoazana lehibe izao dia tokony misy ny fanapahan-kevitra lehibe iraisana. Amalona ny fivoarany tarehimarika amin'ireo olona mitondra ny valanaretina coronavirus dia saika milaza ho matahotra avokoa ireo olona nanontaniana teny Andalambe teny noho ny fitadiavana nefa dia tsy maintsy mivoaka izy ireo araka izao fanehoan-kevitra manaraka izao. Dia maty eo vadiny ankizy kely. Dia ho anao manokana zany amin'ilay matahotra inona ny fiarovan-tena hoe inona fipetrany raisinao zany ho an'ny ankohonanao ohatra. Tsy avelako mivoaka izy fa za rery mitady vola. Dia zay fitadiavam-bolanao zay hoe mahavita hoe masehaka an'le hoe ianao lasa mihan'le fiainan'le ankizy mihitsy ianao rery. Fa hijanona netrana dizany ame anao eo. Fitandreman'ny olona tsy manao kasovotsy le olona tokony mitandrina tsara zany amin'le olona hoe efa lasa mitombo le olona nefa le olona tsy manao kasovotsy dia lasa mamindra le aretany. Ho anao manokana zao mipetraka an'izay any aminao hoe mety misy tahotra mety ohatr'izany ohatra. Ara fa miaro ny fitaovanao zany miaro le zavatra rehetra tenenanao dia tsisy tahotra mihitsy ianao. Ho anao manokana zao ahoana izay fiarovan-tenanao zay raha ho anao samy rery ianao mavoaka mandeha mandala aty Andalambe zao. Ia zao ny fiarovan-tenako tsy mipandray tanana amin'ny olona fa ray metatra ihany dia tsy mihinanana zavatra ny tanatanany tsy manao manatan-tanana tsy manao nininy reny da ny trano amin'ny sakafo eny anay moa zany. Ny fahitako an'ilay izy zao tena mirongatra mihitsy ilay aretana satria le gasy koa tsy manaja le lalàna mihitsy ohatra hoe tsy manao kasibosy dia tsy voafehy mihitsy zany le aretana lasa tsy voafehy eto amintsika. Ho anao manokana zao ianao sao mandeha ety amin'ny arabe mandalo ety inona fiarovan-tenanao zany raha hoe ho anao manokana zany. Raha hoe ho anao manokana zao le fiarovan-tena tsy manao kasibosy dia misasa tanana. Tsy matahotra ve maheno an'le isa hoe be da be mivody matahotra ihany ka matahotra mihitsy ary fa noho ny adity tsy maintsy le voaka. Tokony hitandrina zany e manao kasibosy iray metatra lelanelany kohaka dia tapenana ohatra zay. Tsy matahotra ve bebe hoe matahotra ihany fa ilo folo mivoaka ihany satria misy lalaka lefa zaza mitarina an'ireo hatramin'ny ray. Ho an'le fiarovan-tena manokana ho anao samy rery zao inona ny tena mba hoe mahazatra anao zany hoe tsy maintsy rery tsy maintsy tandroba koa na mivoaka na ao an-trano na ohatra zay. Na zany le fiarovan-tena manokana dia manao ty manao an'ity foana dia tsy mifampitakosina zay zany efa mandray andraikitra foana hoe tsy mifampitakosina ohatr'izay. fanentanana ho an'ireo malagasy ray tan-drazana mba hiaro tena amin'izay resaka ady ny koronavirus. Tokony tanterahana foana zany le baiko tenen'ireo e. Ohatra manao sarobava arjaina ny ray metatra tsy manena moa ty tsy mifampitakosina rehefa mikohaka dia tapenana amin'ny fio zay. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger.
Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Anisany misedra olana amin'izao fotoana izao ireo sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana fa tsy izy ireo ihany koa anefa fa ireo ray aman-dreny mpianatra ihany koa dia velotaraina noho ny toedrara misy. Jemima Daniel sy Mami Rasamoli. 10 andro ny alohan'ny faran'ny volana martsa no niantony fampianarana teto Madagasikara noho ny fisiana trangana coronavirus voalohany. Mitohy izany hatramin'izao ho an'ireo kilasy tsy manala fanadinana raha toa ka nanomboka ny verina an-dakilasy kosa ireo mpianatra kilasy nanala fanadinana dia ny fanadinana CEPE, BEPC ary ny baccalauréat. Ho an'ireo ray aman-dreny manana mpianatra eny amin'ny sekoly tsy miankina dia mitaraina izy ireo fa tsy tokony hanefana sara mpianarana ny fotoana tsy nianarana. Mbola tsy nalaina aloha. Mbola tsy nitaky izany zareo. Fa raha ny fahitan'ny madama tokony andohan'ilay volana avril sa tokony tsy andoko any. Tsy mandoko raha tsinona kosako. Tsy mandoko izany. Misy kosa nefa ireo ray aman-dreny sasany milaza fa isan'ny misedra olana ny sekoly tsy miankina ka tokony hifanamboarana ny fandoavana sara mpianarana satria misy ireo mpampianatra izay mamelona ankonana. Ny antony satria izany le confinement aloha izany marina hoe iny tsy maintsy natrehana fa eo koa le hoe tsy maintsy jerena koa le école izany satria ao anatin'ny samy miaritra mafy daholo izao dia nefa izay mahatsapa hoe le école efa miezaka amin'ny fikarakarana rehetra ny zanakay aty dia tsy maintsy jerena koa ny mpampianatra satria ny mpampianatra tsy maintsy mandray karama dia fahatsapany iray aman-dreny izay hoe mba fitiny famaly le izy izany samy mba miezaka daholo ihany na dia eo arany mafy satria le ho avin'ilay zaza ny jerena. Ho an'ny sekoly tsy miankina eny Ambohipo, Ankatso, Ambolokandro nandohan'ny mandro seza dia nanentana ireo ray aman-dreny izy ireo andofeno hatrany ny sara mpianarana mandritra ny 10 volana ho an'ity taom-pianarana 2020-2021 ity ary ezaka hamita ny fandaharam-pianarana izy ireo. Manoloana ny toedrara misy ankehitriny sy mba hampilamina ny afiahinareo ray aman-dreny dia vonina izay talenty sekoly tsy miankina avy amin'ny faritra Ambohipo, Ankatso, Ambolokandro, Andohan'ny Mandroseza hamitatra amin'ny farany fandaharam-pianarana 2020-2021. Noho izany dia manao antsoavo aminareo ray aman-dreny izahay mba hanefa ny saram-pianarana 10 volana feno ho fitsinjovana ireo mpanabe sy ho fanohanana ny sekoly amin'ny fampandehanan-draharaha rehetrarehetra. Aorian'izao fanambarana izao dia adidin'ny ray aman-dreny ny manatona ny sekoly misy azy tsirairay avy. Nanambara ireo talenty-tsekoly ireo fa na dia isy aza ny fihitaran'ny taom-pianarana amin'ity taona ity dia ny 10 volana ihany no efain'ny iray aman-dreny. Milaza ho voninkaino ny sehatra tsy miankina ireo parlementaire izay nanomboka ny vory fivoriana ara-potoana nanomboka ny talatalasa teo raha ny fanamarena izay noentsiny filohan'ny fivondronana ny mpandraraha malagasy tsevina moa fa ao anatiny ireo volavolan-dalàna ho fidin'ny parlementa ny teti-bola-panjakana Asipantsina. Tao anatin'ny amena mihitsy ny ministera ny vola sy ny toe-karena mandrafitra n'ilay atao hoe lalàna momba ny toe-bola eto amintsika le fantsiny io zany na le loi de finance rectificative ary atao hoe ny fotoana azy sarotra be le fampiaonana fa raha ny sy ondresaka renay dia efa voninany izy io efa alefa ho an'ny parlement izy io fa kosa na izany na tsy izany ny parlementaire dia efa niresaka taminay hoe vonina hiaina ny secteur privé amin'izay mety atao hoe anjara briketinay amin'ny hevitra satria fanarenana sy atao hoe tsy fanarenana koa fa tena hoe mba ampiodinana ny toe-karena ny tanjona amin'izao ao anatin'iny LFR iny. Amin'izao firongatry ny valanaretina telo misy eto Madagasikara izao dia ny Covid-19, ny tazomoka sy ny dengue dia mitondra ireo torohevitra sy tsara ho fantatra ny mpitsabo mba hisorohana ny fiparitahana izany.
Jamimara Daniel sy Norbert Rakotomalala. Efa tafiakatra hatrany amin'ny 500 mahery ireo olona ahina voan'ny aretina dengue rehefa faritra maro no ahitana izany, izay ao anatin'izany ny Mahajanga sy Nosy Be. Mandripaka koa nefa ny tazomoka any amin'ireo distrika fito eto Madagasikara, ka ao anatin'izany ihany koa ny distrikan'ny Betroka. Ny moka no mitondra ny tazomoka sy ny dengue, ka ny fiarovana mikasika izay no tokony hamafisin'ny rehetra. Totofana ireny rano manodidina ny tanàna ireny satria amin'ireny ny moka manatody. Rehefa tsy misy ny rano dia efa tapitra teo zany ny fitohizan'ny fiainan'ny moka. Faharoa, esoriny ilay lobolobo manodidina ny tanàna ireny satria amin'ireny ny moka no miafina. Ary ny fahatelo tokony rehefa amin'ny hariva hidina daholo ny trano izay vao mirehitra jiro ao trano satria raha vao ny jiro mandeha aloha dia sotomin'ilay jiro ny hazavana ny moka dia tafiditra ao trano. Dia ny tokony koa zany tsika mampiasan'ilay lay iarovana mikaikitry ny moka rehefa misy ny trangana fanaviana zany dia mamonjy dokotera satria ny dokotera manavaka hoe mameno fanafody saza ho antsika zany. Fomba fiseho andreo mitovitovy ihany manavy, mitsakitsaka, vanitaolana, reraka, malaikomana sy ny sisa. Mitombo ny trangan'ny olona vao marina fa mitondra ny Covid-19 eto amintsika. Ny fanamafisana ny fanajana ireo fepetra ahafahana misoroka izany no tokony hifosan'ny tsirairay ary tokony hanaraka ireo fepetra ireo. Io moa zany ny fiarovana amin'izy io dia rehetra ihany ny fidirana ny orona sy ny vava eo izy miditra. Na zany tsika mijanona ao an-trano dia iza moa ny amin'ilay ao an-trano ao. Na zany tsika manao an'ilay arovava, masika, na kasibosy io tsika irovana amin'izay raha vao tsy maintsy mivoaka ny trano. Dia na zany ny tanana sasana amin'ny savony matetika satria hitanantsika mety mikasikasika nandray tanan'olona marary na mikasikasika fitaovana afakasihan'olona marary dia iny avy eo mikasika vavasorona dia tafiditra eo ihany ilay izy. Izay anankitelo izay ny fiarovana tsara indrindra zany amin'ny coronavirus na ny Covid-19 tsika. Araka izany dia tsy tokony hanao ambanin-javatra ny fahasalamana ho fiarovan'ny tenany sy ny manodidina azy ny tsirairay mba ho antoka amin'ny fiarovana ireo valanaretina telo ireo ary anatona mpitsabo rehefa misy tranga mampiaya. Azay no makasika an'iny fa hivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika. Ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka amin'izao fotoan'izao ny Zandarmarim-pirenena mikasika ny fakana ankeriny an'ilay teratany karana Anil Karim tamin'ny fa 17 ny volana april lasa teo. Nihaona tamin'ny mpanao gazety androany ny tompon'andraikitry ny Zandarmarim-pirenena nanazava ny fivoarany izay fanadihadiana momba ity raharaha ity izay. Norbert Rakotomalala. Olona miisa 20 eo no efa nosamboriny zandary atsy Akadalala nanaovana fanadihadiana mahakasika ilay fakana ankeriny any Anil Karim teratany karana mizaka ny firenena frantsay. Efa voatonontonona ao anatin'ity raharaha ity fa ilama no ato mikotrika izao fakana ankeriny izao. Androany maraina ary dia nitondra fanazavana mahakasika ity raharaha ity ny lehiben'ny fari-piadidiana ny Zandarmeria ny Antananarivo ny Jeneraly Rakotondrazaka Andry. Ankehitriny zany dia efa sanay ny manambara fa miamandroso ny fanadihadiana izay ataonay. Ny zavatra tiako marihana dia tsy hamelanay raha tsy tratranay nanao ny zavatra io satria efa atombotra angamba ny fotoana fijeriko azy ho an'ireo olona izay efa vitanay famitorana ary na iza manodidina ataoko hoe mifandray tendo amin'io fakana-keriny io zany raha tadiditsika dia moto anankefatra nandeha tamin'io nanao embuscade zany teny Ambohibe io dia nitondra basy dia navela ny tomobile dia nentin'le teratany vahiny. Dia araka ny teniko teo aloha dia efa ao anatiny tanteraka tsika. Ny zavatra tiako tenenina dia raha misy olona afaka miteny na iza manodidina manome vaovao mikasika an'io dia raisinay an-tanandroa. Zahay raha teo dia efa manao ny famitorana lalina ary tsy hamelanay ozy ahako raha tsy tratranay io. Misy efa fitenena moa tany am-boalohany nataon'ny lehibe hoe
misy ina moa filazan'izany prime ronjato tapitrisa ariary ho an'izay olona manome an'io vaovao io. Olona manodidina reo olona reo zany a dia olona akaiky na ny fandray vatana taminy tarobia na fianakaviana ny petrahany ny zanany ny fianakaviany akaika zay fipetrahany fiereny rehefa amin'ny andavanandro. Ny fitaovam-piadiana dia any aminy any. Ny 17 aprily lasa teo no nisy nankakery ny teny Ambohibe Ilafy Anily Karim. Hatreto dia tsy mbola nahazoam-baovao ny mahakasika azy. Arak'izany dia mbola miantso ireo tsara sitrapo hatrany jandarmerie pirenena amin'ny fanomezam-baovao mahakasika ity fakana keriny ity.